sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, sy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ran'olotra ny aina, olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iaranao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fania. Ankafaliagna ankaravogna no agnanaovana mbola tsara antsika jiaby zay mitandrisy magnaraka trano ireo fandaharagna maro samihafa eto amin'ny ity radiontsika Fanery Maria ity amin'izao fotoana izao nezaneza ny toerana misatsika. Tonga amin'ny fotoana andraisantsika ny vatsim-pagnahy amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra sy ny fampianaran'ny egliza atsika amin'izao alahady tsotra fa 7 mandavantaona izao. Ko magnentagna antsika jiaby andray zegny ampinoana sy ampitiavana mba ahafahantsika mamokatra araka ny sitrak'Andriamanitra. Amin'ity alahady tsotra fa 7 mandavantaona ity dia omeny eglizy loha hevitra atsika dia ny hoe mareta anana ny soa. Magnampy atsika itsakotsako sy iegny izegny tonikira fidirana nalena atao amin'ny Salamo 5:20 magnano hoe Tompo ô miantso aho kavalio, atongilano ny sofinao ka enoy aho, ambeno toy ny anak'Andriamaso aho, alofy ao ambany elatrao. Ndeha roesintsika Kristy tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'ireo vaky teny masina omeny eglizantsika amin'ity alahady fa 7 tsotra mandavantaona ity sy ny fampianaran'ny ray aman-drenitsika dia Monseigneur Archevêque Benjamin Marc Caramarson. Fankalazana ny tenin'Andriamanitra, vaky teny masina voalohany, boky Exode. Tamin'ny zanandro zany dia nandroso i Amaleka anafika ny Israely tao Rafidima, ka hoy Moizy tamin'ny Josué, mifantena lehilahy ianao dia handeha hiady amin'ny Amaleka, izaho kosa rampitso hijoro eo an-tampon'ny avona mitana ny tenin'Andriamanitra ao an-tanako. Dia nataony Josué zay nandiany Moizy azy dia niady tamin'ny Amaleka izy, fa i Moizy sy Arona ary Hora kosa niakatra teny an-tampon'ny avona. Raha nasandritry Moizy ny tanany dia i Israely no nahery, fa raha ny tambotsitra kosa ny tanany i Amaleka no naomby. No ny efa vizany ny tanany Moizy dia nakavato izy ireo nataony teo ambany dia nipetrahany. Ary Arona sy Hora kosa
nanoana ny tanany avy eo ankilany avy ka tsy niketraka intsony ny tanany mandra-piretiky ny masoandro dia resiny Josue tamin'ny lelan'ny sabatra i Amaleka sy ny olony. Izany ary ny tenin'ny Tompo isaorina ny Andriamanitra. Vaky teny masina faharoa taratasy faharoa ny masinda Paoly apôstôly ho an'ny Timote. Ry zanako malala, mahareta amin'izay zavatra ianaranao sy azonao antoka, fa fantatrao ilay nampianatra anao, sady efa hatry ny fonom-bola zaza ianao no efa nahalala ny soratra masina izay nampahendra anao ho amin'ny famonjena noho ny finoan'i Kristy Jesosy. Satria ny soratra rehetra avy amin'ny fanilovan'Andriamanitra dia mahasoa ho fampianarana, ho fandraisen-dahatra, ho fananarana, ho fanabeazana amin'ny fahamarinana, mba ho lavorary ny olon'Andriamanitra sy ahavonina azy ho amin'ny asa soa rehetra. Izao no angatahako aminao eo anatrehan'Andriamanitra sy Kristy Jesosy izay tsara mivelona sy ny maty, ary noho ny andro ahatongavany sy anjakany. Mitoria ny teny ary mahareta amin'izany na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana, manitsy, mananara, mampirisia, ampandeferina sy ampahaizana mandrakariva. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorina ny Andriamanitra. Alleluia, yeah, alleluia, yeah, oh alleluia, yeah, alleluia, yeah, oh alleluia, yeah, alleluia, yeah, oh alleluia.
ombatsika mianakavany ny tompo ho tanteraka tokoa any izany evanjely masina nosoratany masindailioka voninahitraneo anao ry tompo. Tamin'izany andro zany i Jesosy nanao fanoharana tamin'ny mpianany momba tsy maintsy vavagna lalandava sy amparitany. Hoy izy, tamin'ny tanàna anankiray dia nisy mpitsara anankiray tsy matahotra Andriamanitra sy tsy mena maso olona. Ary tao amin'izany tanàna izany koa dia nisy mpitondratena anankiray nakao aminy matetiky nanao hoe, omerary na aho amin'ilay miady amiko, fa tsy nanaiky na oviana izy. Kandro tamin'ny farany dia hoy izy anakampo, na dia tsy matahotra Andriamanitra aza aho sy tsy mena maso olona, dia manahirina ahy ity mpitondratena ity ka homoeko rarina izy mba tsy verimberina mandrakariva anorosory ahy. Ary ino io ny tompo izay lazay ny mpitsara tsy marina io, ka Andriamanitra indray va no tsy hanome rariny ny olom-pinidiny izay mitaraina amin'andro amanalina ary tsy alaka monjy azy. Lazaiko aminareo fa omeny rariny engany izy ireo. Kanefa raha efa tonga ny zanak'olona momba hahita finoana ety ambony tany izy, Alleluia, yeah, Alleluia, yeah, oh Alleluia, yeah, Alleluia, yeah, oh Alleluia, yeah, Alleluia, yeah, oh Alleluia. Izany ary ny teny ny tompo, deraneo anao ry Kristy. Kristianina ava malala, tamin'ny alahady lasa teo sika ny bazina manokana ny finoana izay nahitasika taratra nanjoan'ny Nahamana, ilay generaly Sirenianina, raha niditra tao amin'ny ranon'ny Jordania izy ka nadio ary afaka ny areti-kodiny, niverina tamin'ny toe-batany teo aloha izy rehefa nanaiky, satria izay moa ny finoana tamin'ny voalohany izy ny salasala ary nandamafy azy ary nanaiky dia sitrana. Ka izay ihany koa dia fampianarana velona ho antsika fandrindra amin'ny zava-misy iainantsika izao, izay maro ny mety very fanambola velona ka feno fisalasalana. Ka tamin'izay ihany koa nahitasika ireo marary hoditra folo lahy izay nosotranin'i Jesosy ny dioviny, saingy anankiray ihany no nasiaro nankasitraka an'Andriamanitra. Ary azo lazaina ihany koa zany eto fa ny folo zany no nahazo fanasitranana ara-batana, fa ny zava-dehibe kosa azay azosika asongadina eto dia ny fanavotana ilay Samaritanina, ilay vahiny no verina nankasitraka an'Andriamanitra no ndazain'i Jesosy fa ny finoanao no voavonjenao. Ka ny famonjena zany dia miankina be dehibe amin'ny finoana fa sy amin'ny zavatra miseho ity velany, amin'ny fahagagana, sy ny fahagagana zany no mitondra famonjena fa ny finoana. Ka okary ho sapasika fandrindra amin'izao taony sarotra diavisika izao, raha fitinina izay rehetra izay dia mila finoana isika amin'izao, ary ny finoana sy misaraka amin'ny faharetana, ary izay faharetana izay manambara fa vonina anompo
ary anatanteraka ny sitrak'Andriamanitra. Ka io no sara asongadina mba ivelomansika an'izany finoansika zany, ary indrindra moa eo mpanomalana an'izao synôda izao, ary ao anatin'izay no etresika izao krizy maro lafy sy manahirana izao. Zary eo ve misionera ihany koa isika raha mivelona an'izay finoana izay. Azadinoina fa mbola ao anatiny izao volana oktobra izao isika, volany rozery ary volany misiona, ka aingany ivelona an'izany tokoa isika. Ny afatra nataosika ihany koa ny faminona ny sajoasota sy ny enina no fanehoasika ny fivelomansika ny finoana, satria anambarasika an'izay fiombonantsika amin'Andriamanitra izay, ary fiarandiasika eo amin'izao synôda ataosika izao. Ka fanatanterahasika ny synôda fahafito fijanonana fahatelo zay sy ho ela no ivelomansika an'izay ezaka ameno ny sy ny enina ny sajoasota. Araka ny voalazasika ihany koa dia oko saroasika fa iraina isika vita batemy aho, ka iraina misionera. Ka ao anatin'izay indrindra isika amin'izao volana oktobra zao isika mba hahatonga asika ho tena vavolombelona, ary sy irery sika amin'izany fa miaradia amin'ny Masiny Maria araky ny afatry ny Papa Léon faefatra amby folo rahateo andiniansika ny misterin'ny famonjenansika amin'ny alalan'ny fanaovasika ny vavaka rozery, ka anjaka amin'ny fiainatsika manontolo tokoa ny fiadanana sy ny fandriampahalemana. Ka na dia eo aza ny zava-misy dia aoka atoky an'Andriamanitra sika nanasitrany ny abokasika rehetrarehetra i Jesoa, izy zay sy nanota dia nanaiky ho fahotana ny fasina teo amin'ny azo fizaliana, ka nanafaka sika amin'ny abokan'ny fahotana. Ka ny finoansika ary noko velomitsika, ary zay indrindra no ezasika amin'izao fanatanterahasika ny synôda izao, mitaky finoana velona izao androsika izao, sy finoana resaka sentosenty fotsiny fa finoana velona miatrika ny fiainana. Mila mahay mampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro tokoa isika, mba ho eo ve anorina eglizy tranobe iombonana zay mitady ho tena robaka misy ankehitriny. Ka za ilaina isika eo anivon'ny fiainana andavanandro ho misionera, ho Kristy mpiarabelona amin'olona. Zany no tanjona tiasika ho tratrarina sy irisika amin'ny fanatanterahasika n'izao synôdy fafito izao, ary indrindra moa amin'izao fanatanterahasika ny fijanonana fahatelo ny 3e session, ka sady ankalazasika ny fahafitopolo taona ny dioseze no anaovasika olo araika ziaby fivaniana masina amin'izao taona jobily izao, ka anehoasika n'izay finoana mba ho finoana velona tokoa, ka vonina ameno ny sajoa sota ary Masimbavy Terezy mpiariny misiona no italaosika ary androsaka norandrozy ho ansika amin'izao taona jobily izao. Ry kristianina havana, amin'izao lahady fa 27 amby mandavataona izao dia asain'ireo vaky teny telo isika andinika bebe koa ny anjara toerany vavaka, ary izay indrindra no naverimberina tamintsika nandritra an'izay fetresika ny krizy maro lafo zay. Ka sara zany ho asongadina bebe koa izany amin'izao lahady fa 27 mandavataona zao. Ny vavaka tsy maintsy ao ansaisika dia sy hoe saintosainto io vavaka io, fa ady sady dia ka hahatonga asika tokoa ho zanak'Andriamanitra. Araky ny averimberisika matetika velona ny finoana raha manompo isika, ary modely ho ansika amin'izany Masiny Maria, finoana velona ny finoana, ka mitaky an'izay koa izao andro sika izao. Velona ny finoana raha manana faharetana sika amin'ny fivelomansika azy. Mbola Masiny Maria ihany koa ny modely amin'izany, satria teo apototry ny azo fizaliana izy niatrika ny Jesoa zanany nanolotra ny ainy, ka sy maintsy manana faharetana toa azy koa isika.
ka izay indrindra ny azo lazaina fa tena fototra ny fivavahana. Azo lazaina fa ny vavaka no ahafahasika mizoro ho vavolombelona. Ka raha tadiditsika sara ao amin'ireo sazoasota sy maintsy fenosika dia anisan'ny fahatelo ny mikasika ny vavaka. Ka izay indrindra araky ny voalaza teo no sy maintsy izeresika bebe koa ny vavaka no sazoa sota voalohany hitasika raha mamtanisa ny sazoenina isika. Azo lazaina zany fa ny vavaka no rano mahalegna mamelogna ny tany isiriny finoana. Ka araky ny aisika sara raha sy misy mahalegna raha ritra ny renirano de maty ny voly aby. Ka raha izay koa raha sy misy ny vavaka de maty ny finoansika. Ny vavaka no anambarana fa velona ny finoansika. Raha sy mivavaka isika de finoana maty sy arainasa raha teo ny finoansika. Ka izay indrindra no asain'ny eglizy hodiniantsika amin'izao alahady fa 7 mandavataona zao. Hitasika zany amin'ny vakiteny voalohany ny tantaran'ny Moïse sy ny vahoaka rehefa sy manandratra ny tanany Moïse, izany hoe rehefa sy mivavaka izy de resy ny vahoaka. Ka izay koa amin'izao andro sarotra diavisika zao, amin'izao krizy mafy zao, aoka apetraka sika mazava sara ny anjara toerany ny vavaka ho indrindra ny vakiteny voalohany. Raha nasandratry Moïse ny tanany dia Israely no nahery, fa raha nitambositra kosa ny tanany Iameleka ny mahomby. Mazava izany raha isika zany mitambositra ny tanasika, zany hoe ny vavaka sy manonitra vavaka isika dia resy isika. Ka raha sy mivavaka isika de sy mamokatra ny fiainansika. Fampianarana velona ho ansika zany io vakiteny voalohany io, fa indrindra miatrika n'izao zavatra iainansika izao. Zany no mahatonga asika andinika lalina bebe koa ary inona marina moa no anjara toeran'ny vavaka eo amin'ny fiainansika. Matetika isika mitodika amin'Andriamanitra rehefa mitalao vavaka izany, nefa sarovy fa na dia marina aza fa fitalaona ny fahasoavan'Andriamanitra ny vavaka, ary avy aminy no ananasika ny hery rehetra entsika mamakivaky ny fiainana. Na dia eo koa ireo fizaliana ry kristianina ava malala, fantaro fa tian'Andriamanitra anana fo ampanahy misy azy isika. Izany hoe rehefa mivavaka isika de mieritreritra fa hazo ny fahasoava. Marina izany, ary zany raha teo no tian'Andriamanitra. Rehefa mivavaka de resiny antanana ny fiainansika ka zary fitaovana hoentiny anitarana ny fanjakany isika. Ry kristianina hava malala, tian'Andriamanitra ny foampanahisika ho azy tanteraka, amin'izay afaka mitondra ny famindrapony amin'ny alalasika eo amin'ny mpiarabelona izy. Izany no vavaka entan'ny finoana velona. Raha atao amin'ny teny hafa zany ry kristianina hava, tian'Andriamanitra ho ampiasainy isika, ary amin'ny alalan'ny vavaka no ahatonga sika ho fitaovana ho ampiasain'Andriamanitra. Miasa ao amintsika Andriamanitra, ka rehefa miasa ao amintsika izy dia afaka manova ny fiainansika. Ka rehefa miova ny fiainansika, zany hoe zary fiainan'ny zanak'Andriamanitra, dia mitondra n'izay fitiavan'Andriamanitra zay eo mpiarabelona tahaka ny Kristy. Raha atao amin'ny teny hafa zany, isika no mieritreritra mila an'Andriamanitra, Andriamanitra mila antsika izy. Tena mitady asika Andriamanitra, ary zay ny anjara toeran'ny vavaka. Andriamanitra mitady asika mba hahatonga asika ho fitaovana hoentiny ampiasaina eo amin'ny fiainana. Mety sy apoizisika izany, fa izany ny tena dikan'ny vavaka. Andriamanitra mila asika mba ho fitaovana asika, satria raha miombina amintsika dia izy no miasa ao amintsika. Io le averimberisika matetika hoe raha manao ny asan'Andriamanitra asika dia Andriamanitra anao ny asa asika, satria zary asan'Andriamanitra izay ary lavorary. Izany no ambarany Masindaha Paoly amin'ny vakiteny faharoa, ho lavorary ny olon'Andriamanitra
ary vonina amin'ny asa soa rehetra. Raha mandinika tokoa isika dia manampy isika anana faharetana ny vavaka ka mivelona ny mahazanak'Andriamanitra isika. Voalaza isika matetika fa raha manao ny asan'Andriamanitra isika dia Andriamanitra manao ny asa isika, ary zany ny vokatry ny finoana velona, ary zay ny vavaka zay mampiombona isika amin'Andriamanitra. Zay fiombonana zay ny finoana velona ka mahatonga isika ho misionera, zary vavolombelona, fanily sy fahazavana eo manodidina isika. Inona ary no atao isika mba aiza isika andray an'Andriamanitra ka hatonga isika ho fitaovan'Andriamanitra eo amin'ny mpiarabelona? Araka ny voalazan'i Jesosy ao amin'ny evanjely dia ny faharetana io no lalana ahafahasika mametraka an'Andriamanitra eo anivon'ny fiainansika sy hivon'ny fiainansika. Raha miresaka fivavahana tokoa isika dia ny faharetana no toetra takin'ny vavaka mba ho lasa ho tabernakla velona tahaka ny Masiny Maria izay banjinintsika manokana amin'izao volan'ny rozery izao. Raha sy manana faharetana isika dia sy andaitra amin'ny fiainansika ny vavaka, ary sy zary ho fitaovana hoentin'Andriamanitra ho ampiasainy ho eo anivon'ny mpiarabelona isika. Efa nambarasika tamin'ny vakiteny voalohany fa raha sy nivavaka Moizy dia resy ny vahoaka. Toy izany koa raha sy mivavaka isika, izany hoe lasa fitaovan'Andriamanitra, dia ho maro ny fakapanahy sy ny zavatra mifamaofao amin'ny fiainansika. Lavo amin'ireny fakapanahy ireny isika ka lasa sy zarizary ny fiainansika, izany hoe sy ao anatin'ny fivavahana. Ka noho izany ilaina sy mila faharetana ny vavaka ataosika. Inona ary ny vokatra andrasasika raha mivavaka isika? Dia iverena sika ny evanjely hoy indrindra Jesosy, lazaiko marina aminareo fa omeny rary ny aingana izy ireo, kanefa rehefa tonga ny zanak'olona mbola hita finoana eto tany ve izy? Aokary kristianina havana atoky isika fa raha manana faharetana mivavaka araka voalazan'i Jesosy io dia azo vokasoa, satria sy inona fa Andriamanitra zary ao amintsika ao, Andriamanitra eo amin'ny fiainansika. Ezaka ary sika ameno ny sazo voalohany dia ny mivavaka. Hitasika mivaky teny faharoa ampianarin'ny masinday Paoly an'i Timote ka ampianariny amintsika ihany koa. Eo anatren'Andriamanitra sy Kristy Jesosy hoy Paoly, izay isara ny velona sy ny maty, ary noho ny andro ahatongavany sy anjakany mitoria ny teny ary mahareta amin'izany na amin'ny fotoana na sy amin'ny fotoana, manitsia, mananara, mamporosia, amampandeferana sy amampahaizana mandrakariva. Izany no anjaran'ny olon'Andriamanitra, izay ny atao hoe misionera, izay no anjara-piainantsika, ary izay no ezantsika ho vokatry n'izao sinody izao, ka hitasika fahasoavana amin'ny alalan'ny vavaka ary ampaharetana nanaovasika azy, na dia misy ny manenjika aza ka atoky isika fa ao amin'Andriamanitra. Tadio ireny afatra nampianarin'Andriamanitra isika ireny, ka isika ho vonona ampirisika, ananatra, anisy, ampandeferana ireo manodidina antsika. Ry kristianina hava malala, aokary isika atoky mandrakariva ny famindrapon'Andriamanitra, fa izay miombona amin'ny famindrapon'Andriamanitra dia miova ny fiainany ka hanana ny fiainana misy an'Andriamanitra. Ka raha manana fiainana misy an'Andriamanitra isika dia misy ny fifankatiavana, misy ny fihavanana, misy ny fahamarinana, ka vonona mandrakariva, mampanjaka ny rariny sy ny isiny, mikasaka ny fiombonana, ka miroso amin'izay fifampisiminana sy fifanasoavana izay fototra n'izao sinoda fijanonana fahatelo ho arahasika mandinika izao, ka ahafahasika tokoa mivelona ny mahaolo raika sika, velona ny finoasika raha manompo isika, raha manana faharetana sika, raha vonto ny fivavahana tokoa ny fiainansika, ka hatonga sika ho tena eo ve mampanjaka ny rariny sy ny isiny, manorina eglizy tranobe iombonana amin'ny alalan'ny fifampisiminana, ny fifanasoavana, ny fikasana ny soangonana, ka zary generasion mpanorina tokoa isika ho mpivahiny ny fanantenana, mamafy fiadanana, afaliana, fihavanana sady kristianina malagasy amin'ireo mpiarabelona amintsika. Ry Jesosy Tompo, mitodika aminao zahay, ampianaro ary zahay io vonona anompo mandrakariva. Mitodika aminao zahay Masiny Maria,
mpanjaka vaviny Roger sady mpanjaka vaviny Mission ento mba afaka izao fanatanterahana iny synode izao mivavao any Madagasikara Masinday Josefo mivavao any fianakaviana zay tena maro ny mijaly vokatra izao krizy izao aoko tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy ho atsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tany ketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy ho atsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatran'isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy sy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ran'olotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahana amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio Fania. À toi Dieu